Ankafalinina indray no iarahabana anao amin'ity anio ity anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka, ny alakamisy, zoma ka hatramin'ny asabotsy. Ao anatin'izay, mahakasika an'izay toetry ny andro izay, dia tsara manamarika fa mbola mijanona ao anatin'ny atao hoe toetry ny andro mafampana antsika amin'ny ankapobeny, izany hoe aty amin'ny tapany avaratry ny nosy iny indrindra indrindra no tena misy an'izay hafanana izay, raha toa ka somary misy fidinana kosa ny maripana ambony indrindra aty amin'iny tapany atsimon'ny afovoan-tany sy aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny ho an'ny zoma sy ny sabotsy. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro ary ho an'ny rahampitso maraina dia aty amin'iny morontsiraky ny Fitovinany sy Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro iny aloha dia misy tandrifin-drahona miserana ny vao maraina. Torak'izany ihany koa dia misy orana somary mahalana aty amin'ny morontsiraky ny Maroantsetra mahazo an'ny morontsiraky ny Antalaha aty, mandrahondrahona moa aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iny amin'ny ankapobeny, fa ny ankoatr'izay kosa dia ny masoandro no mibaliaka. Tolakandro kosa indray dia saika maina manerana ny nosy amin'ny ankapobeny, mibahan-toerana izay masoandro mibaliaka izay. Aty amin'iny amorontsiraka afovoany atsinanana iny no somary mandrahondrahona, mety hanana tandrifin-drahona kely amin'ny ankapobeny. Ankoatr'izay izany dia masoandro mibaliaka hatrany. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 28 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 24 ka hatramin'ny 29 degré celsius, morontsiraka andrefana manodidina ny 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Aty avaratra andrefana no mafana indrindra raha ho an'ny ampitso alakamisy, 33 degré celsius aloha izany any amin'iny Mahajanga sy Antsohihy iny ka hatrany amin'ny tendrony avaratra. Fiantsika mankany amin'ny zoma izay toetry ny andro izay. Hita taratra kely amin'ny ankapobeny ny tsiokan'ny ala izay amin'ny alalan'ny rahona izay hita aty amin'ny ilany asahan'ny afovoan-tany ary aty amin'iny atsimo atsinanan'ny nosy iny, izay ahitana orana ihany koa amin'ny ankapobeny. Misy tandrifin-drahona misehana hatrany aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa sy morontsiraky Sava. Aty andrefana kosa masoandro baliaka no mibahan-toerana. Maripana ho an'ny zoma dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny mafana indrindra. Aty amin'ny Fianarantsoa mianatsimo no somary nahitana fiadinana kely. Morontsiraka atsinanana manodidina ny 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra. Morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 32 hatrany, ary Mahajanga kosa tafakatra 35 degré celsius raha ho an'ny zoma. Hamarana antsika ny toetry ny andro sady dia ho an'ny sabotsy, mandrahona ny latsahan'ny afovoan-tany manontolo, somary misy orana aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny nosy sy aty amin'ny avaratra atsinanan'ny nosy aty. Ny ankoatr'izay kosa dia malika ny masoandro. Ny maripana voatombatombana ho an'ny sabotsy dia 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe somary nidina avokoa izany amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny afovoan-tany, fa na izany ara mihoatra ny 22 degré celsius. Morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 27. Morontsiraka andrefana 30 ka hatramin'ny 33 degré celsius, tafakatra 34 any manodidina Nosy Be sy aty Mahajanga aty. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, dia manasa anao amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.